Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 6 oktobra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 7 oktobra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra sy ny haavon'ny alon-drano fa mila malina sy mitandrina hatrany ny mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsirak'i Madagasikara. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery manakaiky ny tendrony avaratra ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,6 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka any avaratr'i Toamasina, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toamasina. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary 4,5 hatramin'ny 1 metatra ny haavon'ny onja. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratry ndrefana kosa izany ny atoandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra kosa izany ny amin'ny alina sy ny maraina. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hisy ny tandrifin-drahona vitsy manodidina an'i Nosy Be indrindra vao maraina, andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny tapany avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana, somary avaratra andrefana izany any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 4,4 hatramin'ny 1 metatra. An'onja be ny ranomasina manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 1,5 hatramin'ny 2 metatra.